ho aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tombontsika. Amen. Vavaka ary isika. Misaotra anao izay ry Tompo Raina izay an-danitra, fa faly dia faly satria nomenao an'izao taona vaovao izao. Misaotra indrindra Tompo. Amen. Ry havako, dia arabaina ary isika noho izao taona vaovao nomen'ny Tompo antsika izao. Mino izay fa havaoziny ny Tompo Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny fanahy masina ao anatintsika koa ny fitiavany antsika tsirairay avy ry havana. Vaovao miaraka amin'izao taona vaovao izao. Ny taona vaovao dia fotoana fifampirarian-tsoa ry havako, koa ny Salamo 224 ao anatin'ity baiboly protestanta ity. Fa raha mamaky tsika ny dimy na ny dikateny iombonana ekumenika eto Madagasikara dia ny Salamo 220 indray fa any amin'ny andininy 5 izy. Ka hovakiako arak'ilay dimy mantsy, izany no mahatonga aho milaza an'izany. Dia hovakiako amin'ny anaran'i Jesosy izao firarian-tsoa izao. Omeny anao anie izay zavatra irianao ary ho tanterahany izay rehetra ka sainao. Amen. Zava-dehibe ry havana ny fifampizarana tahaka izany satria isaky ny taona vaovao koa dia manao faniriana, voady, fikasana vaovao ny tsirairay avy, na ny isan-tokantrano koa izany na ny isam-pianakaviana indrindra indrindra, na ho an'ny tenanao manokana ary na ho an'ny ankonana. Iny ny vady aman-janaka dia ho tanterahan'ny Tompo aminao anie izany teniny izany hoe omenanao anie izay zavatra irianao ary ho tanterahany izay rehetra ka sainao. Amen. Amin'ity taona ity ry havana dia mino izahay fa izany tenin'ny Tompo izany dia velona ao anatintsika dia ny rariana izany, satria izy hoe fifampirariana soa izao dia tanterahan'ny Tompo izany. Ka rehefa tonga amin'ny faran'ny taona tahaka an'izao indray raha sitrapony ka velonaina isika dia hatsiaro tokoa ary hoe inona ny irianao, ny tanterahany, inona ny fikasanao ka dia novalian'ny Tompo vavaka amin'ity taona vaovao ity. Ry havako, misy mahatoky isika an'izany. Ary indrindra indrindra araka ny fanambarana iomaly dia hanitanterina an-trano hoe Andriamanitra velona anie ilay Jesosy Kristy ivavahantsika ary mihaino ny vavaka izay tanterahantsika. Eny ary ny rariana koa ankoatran'izany dia izao: ny taona vaovao dia mba ho vaovao koa ny fanoloran-tenantsika ry havana. Mba misy zavatra tsy mety nataontsika tamin'ny lasa, na toetra izany, na fahalemena, na fahazaran-dratsy, mba ho levona koa amin'izao taona vaovao izao. Fa dia fiainam-baovao koa izany no irian'ny Tompo iainantsika miaraka amin'izao taona vaovao izao. Dia mirary ary izay ho antsika tsirairay avy, ho an'ny isam-batan'olona, ho an'ny isan-tokantrano mba samy hanao fety amin'ny fifaliana, ka hanjaka eo anivontsika Jesosy Kristy amin'izany mba nahansika ny fahamasinana sy ny fifaliana tanteraka dia ny fifalian'ny Zanak'Andriamanitra. Dia mirary soa anareo ry havako, tahian'ny Tompo. Amen. Ny vavaka ary isika. Arak'izany Tompo dia manana ny faniriana sy ny fikasana ny tsirairay avy, na ny isam-batan'olona izany na ny isan-tokantrano, eny ny firenena, ny fiangonana ihany koa. Dia mino izay ary fa ianao no hatanteraka izay sitraponao anatin'ireny, hanahanay fifaliana ary indrindra hatsapana isy haharesy lahatra anay fa tena Andriamanitra velona ianao Jesosy Kristy ivavahanay. Dia araka ny nambaran-teo taona vaovao izao dia ingany ny fo sy ny saina, ny fiainanay koa dia mba ho vaovao miaraka amin'ny taona vaovao hoentina hanomezam-boninahitra anao. Dia irianay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy izany. Amen. Ho aminareo hatrany ny fiadanan'i Jesosy ry havako. Amen.